Fa notanterahina androany teny Ivato kosa ny lanonana ara-miaramila nanolorana galona ireo avy amin'ny andiany faha-34 mitondra ny anarana hoe Andrin'ny Firenena. Ny filohan'ny tetezamita no isan'ny tazana nanatrika izany fotoana izany. Tanora manamboninahitra 59 avy amin'ny andiany faha-34 nivoaka tamin'ny Akademia Miaramila ka mitondra ny anarana hoe Andrin'ny Firenena ity andiany notolorana galona androany teny Ivato ity, ka anisan'ny nanome voninahitra ny fotoana ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina. Ny iray mpihain'ny andiany Andrin'ny Firenena raha nandre fitenenana dia nanambara fa fitiavana, tanindrazana ary fandrosoana no teny filamatra noraisin'ity andiany faha-34 ity. Raha fintinina dia ny hoe ny fitiavan-tanindrazana no mitondra fandrosoana. Ary ny ao amin'ny foloalindahy ihany koa moa dia ny hoe ny zavatra rehetra atao dia atao ho an'ny tanindrazana. Ka ny teniko aminareo dia ny hoe ao anatin'ity andiany andrin'ny firenena ity izay ny tenako no raim-piahy. Amin'ny maha raim-piahy dia miheno, vonona ny hifampizara, hanome ny toromarika, hanome torohevitra anareo ny tenako mandritra ny andronareo iray manontolo hanatontosainareo ny adidinareo eo anivon'ny Foloalindahy. Izay no anjaran'ny raim-piahy.